Io manko izy io, ialahy ve niteny hoe tsy dia tena mahay i Coach Roro? Andro. Ha? Tsy tena zaka na ainga. Hafatra ho an'i Roro an, dia mba mampitombo zany le fiezahana mba ho tonga lavidavitra kokoa, mba mahazo an'le technique. Io manko izy io, ialahy ve niteny hoe tsy dia tena mahay i Coach Roro? Andro. Ha? Tsy tena zaka na ainga. Hafatra ho an'i Roro an, dia mba mampitombo zany le fiezahana mba ho tonga lavidavitra kokoa, mba mahazo an'le technique, mba manana hoe tena hitondra an'izany hoe avo avo lenta an'i Madagascar zany antsika Malagasy. Io manko izy izao eo akaiky eo. Hein, zay zay zany. Raha ohatra zany hitanao zao coach Roro dia inona tenenao anazy? Milay elah. Milay elah, milay elah. Io manko izy io. Miala tsiny fa zay nefa izy ohatrany hoe milay elah. Ny respect. Ao anatina sport tsisy problème tsy. Hoe milay le fampianarana fa tohizo fa tsara e. Milay le fampianarana. Ie, tsara. Tsara ny zavatra natao. Tsara ny zavatra vitany. Ie. Iny zany mila tohanana le bandy iny. Tohanana iny bandy iny. Tokony tohanana izy an, fa mahavita zavatra iny an, mahavita mi-gérer ny équipe izy raha ohatra ka tena hoe hoe tena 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 tohanana iny. Io manko izy zao. Hay le ty a. Hein? Mahay mahay izy e, mahay mampanofa. Mahay coach Roro. Ie, mahay izy. Sûr ianao? Oui. Io aoriana io manko izy io. Ah. Dia traikefa e. Io manko izy io. Io coach Roro io ilay tany Algérie io. Ohatran'ny tena reo tsy dia mavoly ery teo a. Iza ny tena tsy dia mavoa? Ohatran'ny isan'ny tena tsy isan'ny tena tsy dia mavoa i coach Roro a. Tsy maninona ka, tsy maninona. Iza ny tena tsy mavoa Roro? Ah, tsy tena tsy mavoa. Tsy maninona zany. Kilalao tsy maninona. Fantatrareo ve coach Roro? Fantatray mihitsy coach coach Roro fantatro tsara. Fantatrareo? Satria za tamin'ny andron'ny BTM sy ny BFV sy ny ACT zany ny première division voalohany. BTM, BFV, Dynamo de Fima tamin'ny andronay fantatro tsara. Raha hitanao coach Roro zany zao dia inona ny ataonao? Atao ameko félicitation izy a satria tafiditra tany aminy le lesona fa ohatran'io mihitsy ny nataon'izany maître Ratsoa zany. Io aoriana io manko Io coach ataon'io. Roro. Merci maître. Mankasitraka maître fa tena faly zay e, faly zay. Dia tomboa tomboa ameo ameo andraikitra zao lehilahy zao fa vitany io. Raha hitanareo zany zao coach Roro dia inona teneninareo anazy? Raha hoe amin'izao. Tohizo ny ezaka fa mahafinaritra e. Raha tsy hoe mety aoriana ao koa ary izy zao. Raha tsy Ka io aoriana io mihitsy manko izy zao a, miha- mihaino anareo izy. Hanao surprise kely izy avy any Algérie. Salut, salut, salut Claude, salut. Aleo mba hihaino amin'izay ilay zavatra niteneninareo teo fa teo manko izy tsy naheno. Tohizo zany ezaka fa mahafinaritra e. Efa manaraka eny foana tena efa mety ilay izy, efa hitanay ilay fivoarana be. Ahoana ny fahitanareo an'i Roro? Roro? Ah, Roro mahafinaritra ka. Mahafinaritra coach Roro? Mahafinaritra coach Roro sady izay nantsoina dia nampijoroana daholo fa tsy hoe entina hitsangatsangana Inona zany message ampitanareo amin'ny coach Roro zao? Ah? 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 Ah, zoky Roro mahafinaritra zoky Roro. Tsy ampoizinareo mihitsy ilay surprise a? Ah, tsy ampoizinay mihitsy fa mahafinaritra zoky. Io nijoro daholo ny baikely zany fa tsy hoe nentina nitsangatsangana hoe hanao vacances, ah, fa mbo nijoro daholo ny baikely dia mba afa-po dia na ny lehilahy zatsika ary zany mipetsaka foana hoe vao nitondra Roro dia be dia be ny baikely tena fa anisan'ny mividy zany. Respect foana. Roro. Inona ny hafatra ho an'i coach Roro zany? Ny hafatra tohizo le maha coach azy fa mahafinaritra. Mahafinaritra. Sûr hoe mahafinaritra. Misy misy vokatra tsara le izy. Zay ny hafatra ho anazy zay. Sady Roro koa nge olona footballeur dia mety tsara. Oay le. Ahoana Roro? Misaotra izay maka anao a. Manao manao fotsy zay. Efa efa avy nividy matériel mihitsy zay. Le Aiza matériel jerevana aloha le. Aiza? Godasse. Ay Pogba. Footballeur be ry lerony. Dia Pogba bobaka be ao anaty équipe a. Reo zao dia hiditra ao amin'ny club an'iza no tena tianareo? Fosa zao no tena Fosa Junior. Foza Junior. Foza ihany zao no hitako hoe Foza dia ry Zeko Plus. Reo Raha tsara. hoe resaka football zany eto Madagasikara reo ihany ngamba ny hoe tena Na 5FC. 5FC. Misafidy alisany bandy entraîner alisany. Roro aloha zao ny eto an-tanàna dia Roro no tian'lah. Roro aloha zao ny hitako hoe Coach Roro tsara. Roro. Tsara izy sady izy zany mahay mi-comprendre bandy izy. Raha ohatra zany hoe tsy maintsy hampita hafatra ho an'i coach Roro alisany an, dia inona? Ho anah aloha zany tsara ny ezaka vitan'i Roro a, dia misaotra betsaka aloha coach Roro tao anatin'ny zava-nisy rehetra rehetra a. Raha hilalao baolina hono zalahy dia ianao mba tiany ho entraîneur any. Fa vao mividy matériel mihitsy ry zalahy zao io. Vao mividy pobar zalahy. Reo. Inona le hafatra Fa tsy ao anatin'ny any hafatra fotsiny hoe nahafinaritra ny zava-bitan'ny coach Roro tamin'ny Madagasikara e. Ndry ohatra niteny ndry hoe tsy tia an'i coach Roro. Ah, tsy niteny an'izany aho. Inona zany ny hafatra ampitanareo amin'i Roro raha hitanareo izy amin'izao? Ny hafatra ampita ho anazy? Ah, efa tsara ka. Efa tsara le zavatra ataony. Fa mety mihitsy e. Efa mety sûr ianao a? Fa mety mihitsy. Izy manko le coach Roro a? Nareo le ohatra niteny teo hoe tsy mahavoa coach Roro sa tsy zay ny tenareo teo? Asa manana ny hanitra ho azy hoa. Ah le hoe coach Roro nga hitako tsy mahavoa ianao. Ah, tsy niteny an'izany. Tsy niteny an'izany ianao? Tsy niteny. Eh, tsy niteny an'izany nga izy. Ah, tsy niteny an'izany izy, tsy niteny an'izany izy. Tsisy elbi kely ary aloha e. Avy any Algérie manko izy a. Dia mba hoe aleo rangah mba henoina mihitsy ny hevitry ny olona. Hoe ahoana ahoana ny fahitan'ny olona rehetra rehetra an'ilay zavatra nataon'ny Barea, zavatra nataon'ny coach Roro. Fa tsy hoe coach dia any ambony latabatra fotsiny ah, sy ny tariny. Cousin. Za koa aloha maka ny coach Roro. Coach Roro. Cousin. Coach Roro. Ah, inona zany tena mety hafatra ho an'i Coach Roro raha ohatra ka hoe hitanareo izy amin'izao? Ny hafatra aminy izany an, enga anie izy mba ho tafarina foana amin'ny zavatra izay ataony, izay zavatra entiny mba hambinintsoa e. Ah, inona ny hafatra ho an'i Coach Roro cousin? Tohizana foana le zavatra fanao fa tokony hoe am- ampitomboina zany le hoe traikefa efa nisy teo aloha zany tokony ampitomboina e. De mba hoe Milay zany ny tianareo ny ataon'i Coach Roro? Milay. Tena tsara. Tianareo mety? Tena mety ka, Coach Roro milay be. Mety tsara mihitsy. Mety tsara mihitsy. Io mantsy izy io zao. Sao dia tsy izy io? Izy ve? Ha? Izy? Izy foana zokibe le fomba hitondranao an'le boaty nosy ireny. Hainao mihitsy le olona tokony hilalao an'le baolina hoe mba mifantana tsy misy dia aferafera loatra sy hoe inona no tena mahay mihitsy ny najoronao. Mety? Manohana? Amin'ny zoma faha 31 ny volana martsa ho avy izao, misy indray ny Bingo Bet, 2 millions 500 mille ariary be izao no batainareo dia tongava ao amin'ny deuxième étage ao amin'ny Casino de l'Indépendance Analakely. Miandry anareo indray ny ekipan'ny Bingo Bet. Araho ny vidéo dia manara finaritra ary.